hoy zay rehefa hitanao ilay izy dia lasa valy tio anao ary tsy foana fanantenanao ho an'ny olona rehetra tonga eto mihina fa mianaraka fianandrany ianao nda tsika sy anao hitsangana efa vahinao androany fa vahinao mba ho kasihan'Andriamanitra ianao androany anana fionana amin'ny tenin'Andriamanitra ianao anangana anjara voatendry asandrato ny feonao miresahana amin'Andriamanitra raha io vonina iona aminao androany asandrato ny feonao le ten'Andriamanitra ho avy miaraka amin'ny hery eto amin'ny teniboatra ity apetrao tsara fiandandranao amin'le teny tonga eto ianao iona amin'Andriamanitra le fionana apitranga fiovana fivampiainana asandrato ny feonao efa vavaka ianao raha io mifionana manokana efa nomboka ty fivireny ty efa tonga vaovao tenao vonina iona aminao sy anovany anome toko vaovao ty anjara vatendrika ty asandrato ny feonao dia miresahana amin'Andriamanitra ataova zao antika miantso an'Andriamanitra ianao tena izy Baiboly tsy niantso an-tanànaka Jakoba hitady azy foana izy teneno le fanerifonao hoe teniboatra fiovanty fiviriny ty hoe sokafana ny anjara vatendry ny olona misy toko vaovao anomboka seo amin'izay ao fiainanao tompo vonina ho amin'ny fionaka manokana ataovy izay vavaka izay tompo aoka tsy tahaka ny diraka ny voahaka eto aoka misy zavatra tsy azo lavina hitranga amin'ny fiainako asandrato ny tananao eto amin'ity trano ity ary teneno fiandandranao eny atrehan'Andriamanitra satria ho avy manokana ny tenin'Andriamanitra eo fiainanao n'androany raha io vony zay amin'ny famanginy teninao sotra Andriamanitra saribedy soranay ny anaranao masina amin'ny anaran'i Jesosy any vavantsika ataovina amenana tanora hoe miaraka fifalian'i Jesosy foa fifaliana sy fiandandrana ty afatanana an' Jesosy raha isitsika pasteur résident ty afatanana fiderana an'Andriamanitra sady miaraka amin'ny orakoraka raha tena misy tanora marina tamin'ity toeran'ity tena manaova tehaka mafy ho an' Jesosy manaova orakoraka mafy ho an' Jesosy halleloia za ohatra tsy mananantika zany misy tanora ato hoy zahay raha misy tanora ato ataovy mafimafy le tehaka ataovy mafimafy ho an' Jesosy le orakoraka halleloia voninahitra an'Andriamanitra tanora velona koavambe mitsangana atao velombelona tsara tanora velona dia mamaly ianao koavambe mitsangana koavambe mitsangana dia mamaly ianao tanora velona zay reny tsapanao asandrato amin'Andriamanitra tananao dia ame voninahitra indray Andriamanitra dia mandeha fonao lalina dia amin'le tombontsoa lehibe men'Andriamanitra atsika ivorindray androany ato amin'ny tongona hoe Baiboly hoe sambatra izay olona mpanantonon'Andriamanitra eo akanja fa izy vokisany zavatsoa izy ireo miresahanao Andriamanitra dia raha ianao anazy meo ady izy mampiseho fankasitrahana eo anatrehany androany asandrato ny feonao aseho miteneno ny vavanao mihaza voninahitra rehetra mihaza fiankohofana ankalazao izy avy amin'ny fonao lalina mihaza fiderana rehetra ny amin'ny fitahina eo amin'ny fanatrehana hoe mba nahita n'ity fivoriany tanora ty ianao fivoriany tanora pasika ty ianao androany misory ianao anazy mihaza voninahitra mihaza ny aja mihaza fiankohofana rehetra mihaza fiankohofana rehetra indray mandeha indray tena hoe tompo vonina androany ho antenao vonina fionana manokana aminao misoranay ny anaranao masina amin'ny anara saribedin'i Jesosy vavantsika raha io misotranao zay androany alina aminao masinay sotrana fitahina fanatrehanao sy fahafahana ivory eo anaty tongotrao tompo androany alina eo aminao masinay mitenena aminay manokana amin'ny alalanteninao
aoka iova amin'ny fiainanay tsiray avy, aoka ny sakana rehetrarehetra potika, aoka tafatoetra le fanafahana, ary aoka tsiray avy hialety miaraka amin'ny zavatra azo tsapaitanana ho anao iray avy voninahitra sy fiderana amin'ny anara sarobidy Jesosy. Ty ahafantanana amin'ny fiderana Andriamanitra mahasoa toerana eo fanatrehana. Mika aleluia. Tonga soa am'raika amby roapolo sy roa arivo le taona fitsibadiana mahagaga ho anao. Zay tokoa ny tanteraka amin'ny anaran Jesosy. Loha hevitra amin'ity fivoriany ty tanora ty dia hoe manatanteraka ny anjara voatendry feo voninahitra. Ary tiako ny tsirairay avy tena hifantoka tsara androany alina, satria ho an'ny tsirairay avy eto le fahatsarany anjara voatendrinao tonga dia ho tanterahan'Andriamanitra. Araka ny soratra masina, ny zanak'Andriamanitra rehetrarehetra dia manana anjara voatendry feo voninahitra amin'ny Kristy. Teneny hoe manana anjara voatendry feo voninahitra amin'ny Kristy aho. Teneny miaraka fandresehadahatra tanteraka io, manana anjara voatendry amin'ny voninahitra amin'ny Kristy aho. Oa Romanina 8:28 hoe izay fantanao izy dia natsomy tendreny melozy izy mba hitovy amin'ny endriky ny zanany, mba ho lamatoa amin'ny rahalahy izy. Fa izay tendreny melozy izy dia natsony, ary izay natsony no hamarinina, ary izay no hamarinina dia nomeny voninahitra. Amin'ny Petera faharoa toko voalohany andihy fahatelo hoy ny ten'Andriamanitra hoe araka ny hery izay meny atsika. Petera faharoa 1:3 izay ao amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra sy hoe amin'ilay lalan'ny fahalalana azy izay niantso atsika tamin'ny voninahitra sy ny hery. Ka amin'ny alalan'ny anjara voatendry zany dia nitendreny ianao ho amin'ny voninahitra. Dikan'izany dia enatra zany tsy lovanao mihitsy amin'ny Kristy. Raha amin'ny Kristy ianao dia manana anjara voatendry feo voninahitra ianao, nitendreny ianao ho amin'ny voninahitra. Ary vavaka ho an'ny tsirairay avy eto zany anjara voatendry feo voninahitra zany hanomboka hiseho mazava eo amin'ny fiainanao. Tsy vitany hoe manana anjara voatendry feo voninahitra fotsiny fa ny zanak'Andriamanitra rehetrarehetra manana anjara voatendry mampitsiriritra ao amin'ny fanavotana. Manana anjara voatendry mampitsiriritra amin'ny fanavotana. Genesis 26 andihy faharoa ambin'ny folo miresaka mikasika ny Isaka izy. Isaka namafy teo amin'ilay tany, ary tamin'ny 100 taona iny nijinja avy 100 eny izy satria nitahian'Andriamanitra izy. Ary nanan-karena raha lehilahy ka nandroso dia nitombo ambara-patongany ho mpanjaty be indrindra. Dia ny hafarany lasa nitsiriritra anazy ny Filistina. Dika zany ianao tsy nitendrena hitserana. Teneny ny tenanao hoe za tsy nitendrena hitseran'olo zany. Ataovy mafy tsara sy mazava tsara, tendrena tsy nitendrena hitserana zany aho. Tsy tokony hisy olona hiteny aminao mihitsy ny fiainanao io tendrena hoe mampitsiriritra fa tsy hoe hitserana. Nitendrena mampitsiriritra ianao. Manino za mitena zany? Raha Isaka no nampitsiriritra, dia izy Baiboly tsika tahaka ny Isaka dia zanaky ny teny fikasana. Ina dika zany? Raha Isaka zany natsapa fiainana mampitsiriritra teo amason'olona, dia ianao koa zany dia nitendren'Andriamanitra ampitsiriritra olona. Dia teneo tsara amin'ny fiainany tsirairay avy zao. Eo misy olona zao mitantady animby anao, dia misy karazan'olona manaratsy anao ndraindray misy fotoana noho ny amin'ilay fitsiriritana any aminao. Matoa ny olona manaratsy anao foana sy manompo anao dia satria mitsiriritra anao izy. Satria hitany hoe lavitra be le hainao sy le olona, dia le olona lasa manomboka mialina. Ny anelanelany ianao sy le mpaneso anao reny tena ataon'Andriamanitra lavitra be mihitsy, manaova maina mafy. Ka nitendrena ianao anana anjara voatendry mampitsiriritra. Izay anjara voatendry mampitsiriritra zany dia hitako izany hitsanga zany amin'ny alalan'izao tendrombohitra ao, izay mihitsy manaova maina mafy. Ao ny zanak'Andriamanitra rehetra, ny zanak'Andriamanitra rehetra tendren'Andriamanitra olona lehibe lavitra noho ny olona amin'ny testamenta taloha rehetra. Mateo toko faharoa ambin'ny folo andiny faharoa ambin'ny folo Baiboly zanaky ny vehivavy rehetrarehetra izy, nateraka ny vehivavy rehetrarehetra dia olona lehibe lavitra noho ny Jaona Mpanabatisa, nefa Jaona Mpanabatisa le kely indrindra
no testamenta lehibe lavitra noho ny olona testamenta taloha. Dika zany ianao zany tenen'Andriamanitra olona lehibe lavitra noho ny olona amin'ny testamenta taloha ohatra Abrahama, Davida, Elia, Isaia, Isaka. Nizaniza olona amin'ireny testamenta taloha reny ianao ny tenen'Andriamanitra ho ambony lavitra noho zareo. Zay ny anjara voatendrinao amin'ny Jesosy Kristy. Atsika zany tokony hoe mpaneho ohatra sy mpifakatahaka. Tsika zany tokony le kazan'le olona le manao zavatra le mahazo zavatra le mbola tsy nitsapan'olona mihitsy manaova maina mafy. Matthieu 5, 13, 14 hoe ianao fazavaza tontolo zao ianao fanasiny ty tany ty. Oe tsisy olona mandrehitra jiro ka mametraka anazy ambany latabatra fa ny olona mandrehitra jiro izy de mametraka anazy amin'ny toerana ambony am'izay mba mazava daholo toerana rehetra. Ina tika zany toeranao tokony amin'ny toerana ambony fa tsy any ambany ka tsisy tokony andrakitra anao zay mino manaova maina mafy. Hoy zany zay mino manaova maina mafy. Zay le anjara voatendrinao amin'ny Jesosy Kristy. Ianao le mpaneho ohatra, mpaneho lalana, fakatahaka amin'ny fiainana. Hitako izay anjara voatendry zany nomboka isoa mazava eo amin'ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Mety lavitra anao zany mpanjaka sy mpisorona koa ianao zay nitendrena anjaka eto amin'ity tany ity. Ianao tsy nitendrena ho resy fa ianao le manjaka. Apokalipsia 5:5 hoy ny soratra masina hoe nalaitsika izy avy any amin'ny fokom-pirenena rehetra samy fiteny maro samihafa rehetra amin'ny firenena rehetra ka tsisy hoe toerana misy anao maneran-tany amin'izao fotoana izao ka tsy afaka avahana ianao amin'izay fahamarinana izay. 10 amin'izay nataonao fanjakana sy mpisorona ary Andriamantsika ka fanapahana sy ny fanjakana de lovanao. Ka ianao zany tsy tendrena eo ambany fa tendrena anjaka. Hitako le fahasoavana iseho aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa resy tsara ty anjara voatendry ao fanjakan'Andriamanitra de arakaraky ny alavitra ny hitanao ihany. Arakaraky ny alavitra ny hitanao ihany. Avatra hitanao hatramin'izay de fa nomanin'Andriamanitra ho anao. Fa ny zavatra ho tsapanao de arakaraky le zavatra hitanao ihany. Genesis 13:10 ka hatramin'ny 15. Avy any amin'ny toerana misy anao izy jereva ozy izy avy any avara atsimo amizefana fa arakaraky ny alavitra ny hitanao zay no meko anao. Ky zany arakaraky izay hitanao ihany zay no men'Andriamanitra ho tsapanao. Zay tonga hoe zava-dehibe ny ahafantarantsika raha vao miresaka hoe lova amin'ny voninahitra zany lovana fanjakana, lovana hoe mampitsiriritra zany ady zany de fitahiana zany de arakaraka le zavatra hitanao ihany. Ka zay mahatonga zany vavaka ho ady tsirairay avy zay hoe ho ady zavatra tokony ho hitanao vavaka mba ho sokafan'Andriamanitra ny hoe masonao. Ary atamin'ity tendrombohitra ty vavaka isokafan'Andriamanitra ny hoe masonao izay mino manaova maina mafy. Izay mino manaova maina mafy. Zay mahatonga hoe fionana amin'ny tenin'Andriamanitra de fionana amin'ny anjara voatendry. Fionana amin'ny tenin'Andriamanitra zay le fionana amin'ny anjara voatendry. Ka noho izany fanatanterahana anjara voatendrinao de mitaky fiasanao anatin'le tenin'Andriamanitra. Zay mahatonga hoe androantsika anomboka hijery zay loha hevitra zay hoe ny herin'ny fanambarana, ny herin'ny fanambarana any amin'le dia amin'le fanatanterahana anjara voatendrinao fevoninahitra fanambarana tena zavatra ilaina be. Mila takatrao ny filana fanambarana. Efa manina ny ilaina ny fanambarana. Zavatra telo teneniko amin'ny alalan'ny fanampifana masina. Fantary tsara voalohany indrindra fa mitohy foana ny ranomaso raha vao mbola tsy tonga ny fanambarana. Apokalipsia 5:5 eny tomany mafy satria tsy nisy hita mendrika anokatra ny boky na hijery azy. Tomany mafy
satria nidiny Today we le find boky. men in our world that have Dia be amin'izao tontolo izao hitanao tsika be dia be ny olona very hevitra on every side. tena hoe hitanao mikatso ny fiainan'olona maro Revelation is absent. satria tsisy le fanambarana. There is no revelation. Raha vao tsisy ny fanambarana dia misy foana le ranomaso sy fahaverezan-kevitra. Today that is lacking of solutions. Ka ny olona be dia be tsy ampy vahaolana. Their wits end. Ny olona tonga any amin'le teboka farany foana. Ohatra ny hitany hoe tsy hitantsony ny lalany ale. Inona tsy ampy amin'izay? Tsy ampy le fanambarana ananany. Of revelation Ny olo fanambarana dia ny olona mihoatra lavitra ny fahaverezan-kevitra. Izy zany tsy afaka voafetra mihitsy. Izy tsy afaka sakanana. Izy tsy afaka no very-hevitra. Ka manomboka androany every siege of frustration. hitako ny fahaverezan-kevitra rehetra hifarana amin'ny lafim-piainanao ray amanontolo. Believe me, say loud. Izay mino manao vamaina mafy a. In 2 Chronicles chapter 15. Tantara faharoa toko fadimy ambin'ny folo Look at what ady the Bible tells us here. telo a sy It says 2 Chronicles 15 verse tantara faharoa toko fadimy ambin'ny folo for a long season. nandritra ny vanim-potoana Down the true God tsy nanompo an'le Andriamanitra tena izy ny Israelianina. without law. Tsy misy mpisorona, tsisy mpampianatra, tsisy lalàna. Dika le tsisy lalàna dia tsisy ten'Andriamanitra. In those times, Tamin'izao fotoana peace to him that went out, not to him that came in. tamin'izao fotoana izy tsy nisy fiadanana, tsy nisy mivoaka na niditra fa orooro nazo amin'ny mponina rehetrarehetra tao amin'ny tany andifadimy. Looked, frustration was Naiza naiza le an'zareo zany dia fahaverezan-kevitra teo foana. the word was absent. Satria tsy teo le tenin'Andriamanitra. And hear it very well. Aino ary no tsara Going to experience a tear-free life, raha tianao ny anana fiainana tsisy ranomaso a word-filled belief. dia ianao zany mila olona pino feno tenin'Andriamanitra. Fa le fanambarana azonao manko amin'le teny izay mahatonga anao afaka amin'le ranomaso ny fiainana. Fanambarana. If you will not gain access to the book, Raha vao tsy azonao le tsy azonao tsy afaka tafiditra anatin'le boky ianao dia fitohy foana le ranomaso. the times in our day, Izay mahatonga nefa mandeha fotoana amin'ny amin'izao fotoana izao. Rehefa tsy ampy vahaolana intsony ny olona. to walk before we begin Le zavatra ny olona miazaka miasa mafy dia very-hevitra. Zavatra azo antoka tokisanao dia ny tenin'Andriamanitra reny satria ny tenin'Andriamanitra loharano ny ivoahan'ny zavatra tsara rehetrarehetra. Ka ho an'ny tsirairay avy eto androany hitako ny ranomasy rehetrarehetra ao fiainan'ny tsirairay avy hifara zany amin'ny anaran'i Jesosy. somebody believe it, say Izay mino manao vamaina mafy. I said somebody believe it, say loud. Hoy zany izay mino manao vamaina mafy. Somebody believe it, say the loudest amen. Izay mino manao vamaina mafy. Number 2, Faharoantsika izao confusion sets in. ny fahaverezan-kevitra mipetraka dia mitohy foana raha vao tsy eo ny fanambarana. Zany hoe tsy fantatrao ny alianao na hoaiza ny itoeranao. Vision of all are like the word Ao amin'ny Isaia 29 zay fahitan'ny olona indrindra izy dia ao anatin'le boky ary misy tombo-kase izy le boky. I pray thee. Dia nitenena le olona hoe mivaky io boky io dia hoe tsy afaka voakina io satria misy tombo-kase. Ady faharoa ambin'ny folo amin'izay mena an'le olona tsy mahay mamaky dia tsy afaka mamaky aho izy satria za tsy nianatra namaky. Educated and the uneducated. Ka na le olona nianatra zany na le olona tsy nianatra zany tsy afaka nahazo an'le boky daholo. Product of your education. Adika zany hoe tsy arakaraka le fahaizanao any am-pianarana ny fahaizanao mamaky an'le boky fa le fanambarana azonao. Be dia be amin'ny olona mitondra baiboly fa tsy hita foana le zavatra anatin'ny boky io. They cannot see what is in the book. Tsy hitan'le anatin'le boky Because of that, ary vokatr'izay sense of direction. dia lasa tsy manana taridalana izy amin'ny fiainany. Like the words in a book Izy baiboly hoe fahitanao izy ohatra ny anatina boky. is in the book. Ka zavatra anatin'ny ilainao amin'ny fiainanao io zany anatin'io boky io. Life is in the book. Ny alavitry ny fiainanao ny alavitry ny fiainanao dia arakaraka le boky. Le dingana manaraka tokony raisinao dia ao anatin'io boky io. Apokalipsy toko fafolo andihy fafito. Indro zao izy tonga miaraka Hebreo toko fafolo andihy fafito. To do thy will, Hoe tonga ao izy anao araka le boky voasoratra ao anao, anao sitraponao. you can discover about life. Zavatra mila fantatrao mikasika ny fiainana fa io dia anatin'io boky io Called the Bible. io boky io ao anatin'io boky io dia mikasika ny fiainanao ny ao anatin'io. In the volume of the book Hebreo 17 teo hoe tonga ao izy inside this book is your destiny. tonga ao izy miaraka orona amin'ny boky nanoratana Future. ka dika zany hoe io anatin'io boky io zany ho avinao, anatin'io boky io zany fivoaranao, Inside this book is your success. ao anatin'io boky io fahombiazanao, Inside this book is your settlement. ao anatin'ny boky io ny fampitoerana anao, You are looking for. zavatra rehetra ilainao amin'ny fiainanao anatin'io boky io baiboly io. That's why the Bible says in the book of Psalm 119 and verse 105. Salamo 119 105 izy baiboly hoe fanilon'ny tongotro sy fanazavana ny lalako. Raha dika zany hoe raha vao tsy hitako le lalako dia ao amin'le boky nahitako an'le izy fanilon'ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. What gives you access to direction?
ka le ten'Andriamanitra zany manome anao le taridalanao anao le fahitanao anao ary zay mamarana le fahaverezan-kevitra You are going to escape confusion. ka raha tianao ny afaka amin'ny fahaverezan-kevitra Become an addict of the world. mila olona tena manoka tena amin'ny tenin'Andriamanitra ianao fa le fanambarana azonao no mamarana ny fahaverezan-kevitra mika aleloia Number 3, fa telontsika izao sets in. ny enatra mbola mitoetra foana raha vao tsisy ny fanambarana Sets in. ny enatra mbola mitoetra foana raha vao tsisy ny fanambarana Open face, beholding us in the koritana faharoa toko fahatelo andy fahavala ambin'ny folo tsika izy amin'ny tavatsy misarina jery voninahitra ny tompo toy ny afitaratra mivavy amin'ny endrika izany makany amin'ny voninahitra makany amin'ny voninahitra ka ny olona le tena hita voninahitra zany dia manino tsy maintsy mila fanambarana anatin'ny tenin'Andriamanitra izy shame that sets in. dika zany raha vao tsisy le fanambarana dia any amin'ny enatra ny hafarany fiainana Shame. What you and I require zavatra takina amintsika senao dia le fanambarana anatin'ny tenin'Andriamanitra from this day onward, ka vavaka manomboka androany your understanding shall be enlightened. maso fatakaranao ho sokafan'Andriamanitra Believe it, say loud amen. zay mino manava maina mafy Somebody believe it, say hoy zazy zay mino manava maina mafy Somebody believe it, say loud. zay mino manava maina mafy That's the power of revelation. zay le herin'ny fanambarana Comes to bear. rehefa tonga aminao le izy tonga dia mamarana enatra Don't know what has been a subject of shame in your tsy haiko hoe inona endrikana enatra eo fiainanao dia manijery anao ny olona dia maneso anao ny olona by the light of fa teneniko androany amin'ilay lala fahazavany ten'Andriamanitra izay mivoaka amin'ity tenibohatra ity I see the shackles of shame. hitako le fandakofan'ny enatra In the name of Jesus Christ. podika tanteraka eo fiainanao zany zay mino manao vamaina mafy I said somebody believe it, say loud. hoy zazy zay mino manao vamaina mafy That's the power of revelation. zay le herin'ny fanambarana Breaks the hold of shame. mamotika Destroys le the hold herin'ny enatra mamotika le fandakofan'ny enatra of shame. mamotika le fandakofan'ny enatra There is nothing that can beautify ka tsisy hoe manatsara ny fiainam-pindo zany tahaka amin'ny fanambarana fialana amin'ny enatra looking at you over the years. ny olona mijery anao nandritrany taona maro zay dia manontany anao oviana ihany ianao ty mba azo asa oviana ihany ary ianao mba azo asa And then when revelation breaks forth, raha mipoitra amin'izay le fanambaranao izy le miteny hoe oviana ihany zay azo asa ianao ndray tsy vitany hoe manana asa fa manana fandarana manokana mihitsy ianao tsisy manatsara fiainan'ny olona zany ka hoe fialana amin'ny enatra tena anao ny olona hoe oviana ihany ianao manambady oviana ihany ianao manambady then suddenly not tampotampoka teo married, but your marriage becomes an example. tsy vitany hoe manambady ianao fa mampitsiriritra le fanambadianao Defines your life and your destiny. tonga dia atsarain'Andriamanitra fotsiny le fiainanao Writing an exam, huh? nanao fanadina foana ianao dia raraka foana ianao taloha You pass one paper, fail three. manao fanadina ianao dia raraka tamin'ny voalohany raraka tamin'le fahatelo When will you mantanana ny olona hoe voaviana ihany ianao ty mba afaka fanadina de examination and then suddenly nanao fanadina amin'izay ianao tonga dia nao mihitsy ao voalohany that's how beauty comes when revelation. zay le fahatsaran'ny fanambarana rehefa tonga One of us, amin'ny fiainanao mampitonga fahatsarana so many times, and nisy olona anankiray zay nanao fanadinana izy dia tsy afaka mihitsy tena hoe izy tena fararahana tanteraka isaka fanadinana ataony dia tsy afaka izy they got a book. nahazo boky anankiray zay izy dia hoe le fanaovana ny tsara indrindra sorata amin'ny bishop David au dépôt dia mivakily le boky He wrote that paper and came out as one of the best. taoriana zay izy nanao fanadinana zay tonga dia izy ny voalohany avy amin'ny farany indrindra izy lasa izy zay voalohany indrindra nantany anazy ny olona fa hoana ary nampitranga zany fanambarana na tonga le izy ka Breaks the rehefa tonga le fanambarana tonga dia mifarana daholo fandakofan'ny enatra tsy haiko ina ny endrika enatra eo fiainanao io I know is fa zavatra fantako that by the light coming your way, amin'le lala fahazavany tena Andriamanitra tonga aminao amin'ny tenibohatra ty destroy forever. farana daholo le fandakofan'ny enatra eo fiainanao Say louder, amen. zay mino manava maina mafy I said somebody believe it, say louder. zay mino manava maina mafy Somebody believe it, say the loudest. zay mino manava maina mafy Now the question is how ka fantanina ahoana ary fomba fahazoana fanambarana will help you to ijery teboka anakenitsika a fomba fahazoana fanambarana access voalohany indrindra aloha mila manana etaeta lalina ianao amin'ny tenin'Andriamanitra to the word etaeta lalina interest. amin'le lafim-piainana tedavinao iny tedava tenin'Andriamanitra zany etaeta lalina mikasika le lafim-piainanao zay tena mahalinanao Crave is a tika le hoe etaeta lalina desperation. hoe tena mangetaeta tena ohatrany hoe miandrandra be Lack access to revelation is mahatonga ny olona tsy mety mahazo fanambarana satria ny izy tsy miandriandra mihitsy izy tsy mangetaeta desperate in raha vao tsy miandrandra lalina ianao yet set for the dia mbola tsy vonona ianao zay ny azo an'le fanambarana The Bible tells us in the book of Proverbs 18 and oabolana toko tivala ambe fola andihy voalohany desire ny olona ozy amin'ny lala fanirina ozy izy mitokana manokana ny tenany wisdom. dia azo an'le fahendrena The desperation of ka tsy maintsy tsy mila fanirina aloha for any individual fa inirina lalina zay mahatonga ny olona ray
voatafiditra ao anatin'le fahazavany tenin'Andriamanitra. Chapter 5 and verse 1. Luka 5:1. Says this very clearly. Hoy soratra masina. And the people pressed upon him to Ny olona ozy izy nisisika tao amina hieno tenin'Andriamanitra. They were not casual in their approach. Tika zany zany le fietsika le olona zany tsy mahazatra fa mifanisika mihitsy, mifampisisika mihitsy zareo. Within you. Tsaiky ianao hoe mahavita misisika ve ianao mba azo an'le tenin'Andriamanitra. Ianao hoe mila manana etaeta ianao azo tenin'Andriamanitra. Zay le hoe le etaeta lalina. Crave is a desire Le etaeta lalina zany hoe faniriana tena hoe tsy mahazatra. compulsive. Mihoatra lavitra noho ny mahazatra anao. What the Bible says in the book of 1 Peter chapter 2 and verse 2. Petera voalohany toko 2:7 ame karazana sarisary anao zany ny zavatra tendren'Andriamanitra ao anao. Newborn babe. Hoe tahaka ny zaza ray a The sincere maniry fatratra le rononon'ny tenin'Andriamanitra mba hitombonareo izy izy. How many of you have seen that children? Firy aminareo nahita izy zaza rehefa mbola zaza kely izy. Nothing that catches a child's attention like hunger. Tsisy mahasitina fifatohan'ny zazakely tahaka ny anohanana. God will not respect where you are. Ny zazakely tsy miraharaha zay ataonao zany raha tsy rehefa noana izy. Rehefa noana izy a tsisy afaka ataonao zany raha tsy mame sakafo izy aloha, mamenao sakafo izy zay vao mijanona izy. Cannot be satisfied. Ny zazakely Object of it is satisfied. ny zazakely zany tena hoe raha vao tsy aza le zavatra ilainy dia tsy maintsy manao mangataka foana izy. Zay tena ianao hoe mila mangetaita lalina ianao. That's what it means. Zay le dika le izy. You must crave. Mila mangetaita lalina ianao. You are so hungry for that thing that until you get it, you Tena hoe mila noana be mihitsy ianao ka tsy avelanao mihitsy raha tsy azonao le zavatra. when a person has a crave, it's Zay le tena hoe le mangetaita lalina noana lalina. hungry that you are not hungry again. Ianao tsy possible mihitsy ianao noana dia hoe tsy lasa tsy atsapa anohanana intsony aty aoriana. You are so hungry that you are not hungry again. Be afraid because Rehefa amin'le teboka hoe ianao noana dia hoe tsy mahatsapa anohanana intsony a. Dia dika zany ianao efa maty dika zay. Fa ny fomba tokana amaranana anohanana dia sakafo ihany. Dia fomba tokana amaranana ny etaeta dia rano ihany. Raha vao tsy tonga le sakafo a dia tsy farana mihitsy le anohanana sy ny etaeta. Dia mitovy amin'izay mihitsy. desperation for the world. Ianao mila manana etaeta lalina ny tenin'Andriamanitra. Ianao mahita kristiana dia fo vao maraina. They say we should be reading Zay hono asaina mamaky baiboly ny isan'andro. Aloha mamaky baiboly mira isan'andro. Dia mamaky baiboly amin'izay izy. Dia mamaky izy. Salamo 99 andihy voalohany ka hatramin'ny Andriamanitra manjaka. Aoka angofotra ny olona. Aoka ny olona rehetra atahotra. Ao Andriamanitra. Andriamanitra lehibe amin'ny ziona. Lehibe amin'ny olona rehetrarehetra izy. Okay. the great and the terrible name. Aoka atahotra ny anaranao ny olona. The king's strength. Ny tanjaka mpanjaka atahotra zao sotra Jesosy fa namaky a. Tena kiva. Sotra Jesosy a fa namaky a androany a. Natoky a. Natoky a mamaky a maly a. Tamin'ny mahataloha herinandro tamin'ny andro koa namaky a. Namaky foana. Ny tena marina tsisy olona mbola namaky ohatrana. Nefa nisy nahazo ninona mihitsy anatin'le zavatra vakiny a. What it shows is that you lack a crave. Ny dika zany a tsy nanana etaeta ianao matoa tsy nahazo ininona mihitsy tao anatin'le vakinao. Fa ny olona manana etaeta tsy maintsy hita foana le loha hevitra mahaliana anazy dia sotominy avy amin'le teny le izy. I asked the Lord, what is this? Ianao hoe le tena mpanompon'Andriamanitra foana hoe za nantany an'Andriamanitra hoe ahoana fomba ahazoana fanambinana dia nangetaeta lalina ao izy izy. Zay foana tena mpanompon'Andriamanitra. Say the same things Misy olona miteny an'izany a to see the same thing. fa nefa tsy misisika izy azo an'le izy. Me, I must find the secret to success. Tompo te ahita ny zava-miafo fahombiazana mamaky baiboly toko iray ianao dia toko faharoa ianao toko fahatelo ianao dia efa mahatory You are weak. fo amin'izay ianao raha avy eo avy amin'ny torimasonao efa niezaka ka efa niezaka ny namaky a toko telo be zao ve efa namaky taloha tsy namaky toko telo zany a fa fanontaniana eo azonao ve le vahaolana ny tediavinao e zay fanontaniana. Be a crave is Mila manana etaeta ianao insatiable desire. tena hoe etaeta tsy mahazatra Got a desperation. anohanana sy etaeta zay tsy ho afa-po mihitsy raha tsy azonao le zavatra tediavinao. A woman in this commission, Misy olona tamin'ity iraky ity a nanana olana izy the husband was just attacked by the enemy. Very le vadiny a le rangavata zany tafian'ny devoly dia nitady vahaolana le vehivavy answer to it is in the book. dia nahentory tena izy ny vahaolana fiainanao dia anatin'ny baiboly. Toy izay raha anatin'ity baiboly ity za vahaolana ny fiainako a dia amaky an'ity baiboly ity a anomboka Genesis a amaky voalohany ka hatrafarany. Namaky izy mandra tonga ny Jeremia. Fantatrao hoe ny mahanelanela ny Genesis ka hatrany amin'ny Jeremia
Zany natao hoe olona mangetaheta. saying that this thing Hitan'ny tao amin'ny Jeremia vahaolana. Hoy zay raha taty baiboly ty vahaolana dia tsy maintsy vakiky ty baiboly ty. Zay le lazaina hoe manana hetaheta. Ianao io ve mba manana hetaheta e? are you truly desperate for the word? Ianao ve mangetaheta tenin'Andriamanitra? Truly passionate Ianao ve mirehatra to the details of the word? amin'ilay hoe mba azo tatsipiriana amin'ilay tenin'Andriamanitra? 3 and verse 12. Job 33:12 a. Job 23 and verse 12. Job 23:12 azafady. Never have I gone back from the commandment of his Zaho sisy niala tamin'ny didinao. esteem the word of his mouth. Fa raisiko ny teninao avy amin'ny vavanao. Mihoatra lavitra noho ny sakafo. I have made it to be more important to me Ataoko mihoatra lavitra noho ny sakafo izy ny teninao. Hoy izy Job. more than my necessary food. Ataovy mihoatra lavitra noho ny sakafo ny teninao. Tika zany le misy malana hetaheta lalina. Zay ianao vao mahazo fanambarana anatin'le tenin'Andriamanitra. Révélation anaty tenin'Andriamanitra ka miaraka aza very noho ny amin'ny fombafomba mpivavahana ianao. Aza karazany olona le mamaky fotsiny noho ny amin'ny fombafomba. Be desirous that there is something Manana fanirina. Hoe anatin'ny isaka mamaky baiboly misy zavatra iriko tiako azo. truly opens to you, it will show. Tena ekanao manana raha tena misokatra marina io baiboly io tena misy zavatra miseho anao io. Tsy vitany hoe fanambarana ny azonao fa fisehoana ny azonao. Ary rehefa tena miseho ilay izy dia tena miseho. Revelation, what did he say there? Ampoko fanambarana. He said, I wept much. Hoe tomany mafy aho izy Apocalypse 5:4 satria manino tsy sokatra le boky satria sy olona afaka namokatra le izy. One of the elders said, Ary ady fadimy amin'izay nisy loholona niteny tamiko aza mitomany. every time the book is genuinely open, there will Rehefa tena misokatra io boky io tsy maintsy misy foana le fiovana. Hoy baiboly antsika tsy ampitava tsy misarona mijery voninahitra ny tompo. Miovitsika. plain encounter, you demonstrate it. Tsika zany tsy azavainao le fionana fa tokony hitan'olona le fionana. Somebody from this season onward, Ka manomboka androany amin'izao vampitao zao passion for the word. hitako le hetaheta lalina amin'ny tenin'Andriamanitra manomboka tonga aminao zany manomboka androany. We say louder, amen. Zay mino manava maina mafy. Number 2, Faharoa, this is very important. ary tena zava-dehibe ty. Engage the Holy Spirit. Ampiasao ny fanamasina anatin'le fikarohana ataonao. Engage the Holy Spirit in your, Ampiasao ny fanamasina miraha miasa ny fanamasina amin'le fikarohana ataonao. in your search. Miraha miasa ny fanamasina amin'le fikarohana ataonao. Verse 9 and verse 10. Korintana voalohany toko faharoa andihy fahasivy sy fahafolo. Zavatra tsy hita maso izy tsy mbola rezo sofina, Entered into the heart of man that tsy mbola niditra tao am-pon'olona. Zay no manan'Andriamanitra ho an'izay tia azy. he said, but God hath revealed them unto us Fa isika ozy izy nambaran'Andriamanitra n'izany tamin'le lala ny fanahy. Andihy fahafolo. Fa ny fanahy azy izy mamantatra zavatra rehetra dia ny saina lalina izay an'Andriamanitra azy. in verse 13 of the same scripture. Andihy fahatelo amby folo an'io soratra masina io ihany. 13. Andihy fahatelo amby folo. Also we speak Izany koa lazainay tsy amin'ny teny ampianarin'ny fahendren'olona fa ny teny ampianarin'ny fanahy. Holy Ghost teacheth Zay ampianarin'ny fanahy izy izy. Raha milaza zava-panahy amin'ny olona araka ny fanahy. Spirit is Ka fanahy masina zany a mpampianatra. you are going to find what God has to show Ka raha tianao no ahita le zavatra tian'Andriamanitra aseho anao, Holy Spirit in his mila mampiasa fanahy masina ianao anatin'le fikarohana. always ask him to teach you. Antanio foana izy, angatao foana izy mba hampianatra anao, angatao foana izy mba haneho anao, mba angatao foana izy manokatra amin'ny masonao mba hita an'le izy. Mika aleluia. Assignment of the Holy Spirit. Zay le asan'ny fanahy masina. 16. Jaona toko fahina amby folo, andihy faharoa amby folo ka hatramin'ny fahatelo amby folo. Hoy zay zaho Jesosy manana zavatra be dia be olazaina aminareo fa mbola tsy azonareo le izy amin'izao. Fa na dia zany rehefa tonga izy izy fanahy famarinana. Izy a ampianatra anareo amin'ny zavatra rehetra. Tsy teny mikasika ny tenany izy fa aneho zavatra ho avy anareo izy. Ho aseho anareo izy ny zavatra ho avy. Ka fanahy masina zany eo And to guide us. ampianatra antsika ry talidalana antsika. What God has for us. Aneho antsika le zavatra noman'Andriamanitra antsika. Cannot explore the book called the Bible without the help of the Holy Spirit. Ianao tsy afaka nianao fikarohana anatin'ny ten'Andriamanitra nefa tsisy amin'ny fanahy masina akory. The Spirit is not helping you. Rehefa miaraka, rehefa tsy manampy anao fanahy masina dia tsisy nina soa ianao. Listen here very well. Ka eno tsara Require the assistance of dia tsika senao samy mila fanampy fanahy masina daholo. pursuit of revelation. Raha tiantsika azo fanambarana, The assistance of the Holy Spirit. mila fanohana fanahy masina ianao Our guide. mba hitaridalana anao. As our help. Mila fanampy fanahy masina ianao. Mila izy mpampianatra antsika. I pray that from this day onward, Fa afaka manomboka androany. will begin to open your eyes to the Hoe fanahy masina anomboka anokatra amin'ny masonao mba hahita le fahazavan'ny ten'Andriamanitra. Manaova maina mafy. 1 verse 17. The Bible tells us this. Ephesians 1:17. Efesiana 1:17 a. That Hoy the izy. Lord Jesus Christ Hoe n'Andriamanitra
Jesosy Kristy tompontsika izy ame atsika faendrena sy fanambarana amin'ny fahalalana azy the eyes of your understanding. amin'ny maso fatakaratsika izy So it takes the assistance of the sokafana eyes to be open. ka mila fanapifana masina zany mba hisokatra amin'ny masinao izy le manome anao fampidirana ao anatin'le tenin'Andriamanitra mika aleloia It gives you access. It gives you mampiditra anao izy things of ao anatin'le zavatra lalina ny tenin'Andriamanitra oil exploration. amin'ny zavatra rehetrarehetra There are parameters that are used to determine misy zavatra be dia be oil in a place or not. misy parametra be dia be zany ilaina mba hafantarana hoe misy pétrole anatin'ny toerana anankiray Buried far under the ground. matetika le pétrole any ambany tany misy le instrument zay rig fanatsodana azy angadiana le pétrole ambany tany ka fanamasina zany le rig ilainao Loaded with treasures. ty boky ty feno arena be a It will take the Holy Spirit to fa mila fanamasina ianao zay vao mahazo an'le arena anatin'le soratra masina zay ilainao fiainanao eno hoe areno tsara be in a service. ianao mety anatina fotoam-bavaka de mandre feon'ny mpampianatra ianao nefa diso feo fanamasina It is the Holy Spirit what He shows you out of what is being said to you. That is sy aseho fanamasinanao no aseho amin'ny fiain'Andriamanitra mahaseho amin'ny fiainanao an empty life. misy be dia be ny olona mahafeny tenin'Andriamanitra fa tsisy ninona amin'ny fiainany satria mila fanamasina izy maneho an'le izy aminazy teneko anao hoe zao zavatra ao Everything that you have written in your note that you understand. tsy zavatra rehetra soratanao amin'ny kahienao iny ka azonao It is not everything that you have written from your personal study that you understand. fa le zavatra nianaranao manokana mihitsy zay no azonao To open yourself up. fa mila fanamasina ianao manokatra le izy When you see it, hitanao le izy no one else without it. tonga de tsisy olona misalasala mahita an'le vokatra le izy ao fiainanao That's the reality. zay le zava-misy That's the Holy Spirit. ka mila fanamasina ianao So anytime I open the Bible, za isaka manokana soratra masina reading the Bible for years, and by za namaka baiboly foana andritra ny taona maro mamaka an'izy foana ny fahasavan'Andriamanitra mamaka foana iny be dia be a anytime I open the Bible and I see isaka manokana baiboly it, I close it and ask the Holy Spirit to teach me. alohany amikafaka le izy de manontany fanamasina foana mangataka fanamasina aza voafitaka ny fombafomba-pivavahana ianao azafady be dia be ny tena hoe expert amin'ny tenin'Andriamanitra haiko daholo ny baiboly rehetrarehetra Everything you saw there is what you saw before. io zavatra rehetra hitanao de ohatrany hoe zavatra efa fantatrao foana zay hitanao taloha Oldest book with the most current news. ozy izy mpanompon'Andriamanitra zay hoe ny baiboly tia tia boky taloha be indrindra nefa tia misy vaovao tsara indrindra Something new for every vaovao aty aoriana be indrindra you to find it. mila fanampifanamasina vao mahita le zava-baovao anatin'ny boky io ka vavaka manomboka androany a fanamasina le anomboka le namanao am'izay ampianatra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zay mino manaova maina mafy I said somebody believe me, say loud. io zany zay mino manaova maina mafy 3. Engage the blood fatelontsika zao a all blindfolding forces of Satan. ampiasao ny raha Jesosy Kristy anapotika ny fahajambana rehetra apetraky satana aminao Of Satan. ampiasao raha Jesosy Kristy anapotika fahajambana rehetra Specializes in blind. Korintiana faharoa toko fahaefatra andihy fahaefatra io zao baiboly hoe ny fahavalo izy de tena spécialiste amin'ny fanajambana olona tsy ahita an'le filazantsara He may not be able to stop the sun from shining, but Re- he wants to stop your eyes from seeing. mety vita satana manakana ny masoandro hipotra fa vita satana manajamba masinao mba tsy ahita le masoandro See what God is showing. ataony satana zany de mahatonga anao lasa tsy ahita le fahazavana sioan'Andriamanitra aminao Has an encounter and the other one does not. misy ka zay mahatonga anao mahita anao anatina fotoam-bavaka anankiray misy olona manana fionana misy olona hafa nefa tsy manana fionana mihitsy It's explosive. nisy foana anatrika fotoana fivoriana kay tena hoe poka mihitsy le fivoriana tena hoe fe fahombiazana tena hoe fe fahazavana azoko de nisy namako teo akaiky teo de tenako izy de renao ve le zavatra reky teo izy za taminazy de fijery le namako anahy ohatrany olona tezitra zany hoe reky le izy ka Hear what I heard. de io za natanaraka ny tsara hoe renao ve le zavatra reko Say, what did you hear? de io izy hoe reko ka de io za inona renao de teo am'izay izy nanomboka tsy niteny tsony He couldn't understand what, satria maninona tsy azony a le zavatra nampianarina anazy but he didn't see it. namaky an'le baiboly izy fa tsy hita le zavatra hitako The enemy seeks to block your tanao fahavalo tena miezaka mihitsy mba tonga anao tsy ahita fahazavana le fahazavany tenin'Andriamanitra nilainao mba tonga anao alazava amin'ny fiainana son will only benefit those eyes whose eyes are open. fa le fahazavany masoandro nefany a de arakaraka le olona mahita anazy ihany Shining, he seeks to zay tena karaha hoe tsy vita satana manakana masoandro hipotra fa vita manakana masinao tsy ahita le masoandro any blindfolding weapon ka vavaka ninona karazana fahajambana atao satana eo amin'ny fiainanao amin'ny alalan'ny raha Jesosy Kristy a didiky zay fandrakofana atao satana zay miala eo fiainanao zany say louder. zay mino manava maina mafy I said I
see that veil torn apart forever. Hoy zay zay fandrakofana fanjabana zay mialy zay eo fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Veil torn apart forever. Hitako zay mipotika mandrakizay zay fandrakofana zay amin'ny anaran'i Jesosy. Hebrews chapter 9 verse 6 to 8. Après toko fasify a That before anyone will enter 6-7. first of all, he Tsika zay dia toerana masina indrindra dia mila miditra ao amin'ny raha amin'ny alalan'ny rahan'i Jesosy Kristy. Ianao zany tsy tafiditra amin'ilay toerana masina indrindra raha tsy amin'ny alalan'ny rahan'i Jesosy Kristy. of the blood of Jesus. Ka fidirana amin'ilay toerana masina indrindra dia mila raha. You are looking for an answer from God. Mitady vahaolana avy ianao dia tsy mety azonao mihitsy ilay vahaolana. Ampatsovy amin'izay ny rahan'i Jesosy Kristy, atsovy le rahan'i Jesosy, atsovy ny rahan'i Jesosy. Mika haleloia. You'll find the veil just here. Dia hitanao fa tonga dia miala ho azy ilay fandrakofana. Somebody here, I see every veil upon your life torn apart. Ho an'ny tsirairay avy zay aho hitako fandrakofana zay miala mandrakizay ao fiainanao. Zay mi manaova maina mafy. Before, Fa efatritsika zao a ampiasao fananao. Ampiasao fananao amin'ilay fikarohana lalina, fangatahana lalina miaraka vavaka sy fivadikanina. prayer and fasting. Ampiasao fananao amin'ilay fikarohana miaraka vavaka sy fivadikanina. Of Luke chapter 15 and verse 8. Luka 15:8 a. Man who lost a coin. Misy olona vehivavy zay very farantsy izy. Dia izy baiboly hoe naprehatra jiro aloha izy. Dia nikaroka. Dia nikaroka izy tsy nijanona nikaroka izy raha tsy hita le izy. Araka ny ohabolana 20:27 a zay jiro narehatra zay a dia le fananao. Le fananao. Izy baiboly hoe fanahin'ny olombelona izy dia fahazavany jiron'Andriamanitra. Ka ianao zany mila mampiasa fananao anatin'ilay fikarohana. Without engaging your spirit man. Aza hoe mitady tenin'Andriamanitra zany nefa tsy mampiasa fananao. Tiako mihitsy le tenin'Andriamanitra. Spirit on the Lord's day. Izy izy hoe tao fanahy izy dia nandrea. Apocalypse 1:10 ka zavatra rehetra sehon'Andriamanitra anao zany dia mila velona tsara aloha fananao. Of your spirit. That Le fampiasanao fananao mahatonga anao mahazo le fahazavana. Eno hoe ary eno mazava tsara. about is not the understanding of the mind. Le fahazavana resako aminao io tsy resaka hoe fatakarana ara-tsaina fa fatakarana ara-panahy. Hoe fidirana ny teninao izy manome fahazavana. Ka le tenin'Andriamanitra zany a mila miditra ao am-ponao amin'ny fananao zay izy vao manome fahazavana. Access to revelation. You Ka raha tonga anao azo fahazavana amin'ny tenin'Andriamanitra dia mila mampiasa fananao hoe anatin'ilay fikarohana. find that search by prayer and fasting. Ary atao tombo zay fikaroha zay no lala vavaka sy fifadikanina. Seeking the direction. Seeking Hoe mitady vahaolana ianao, mitady taridalana ianao miaraka vavaka sy fifadikanina. Mika haleloia. Rehefa ataonao zay mametraka ny tenanao ianao dia hitanao fa tena hoe mametraka ny tenanao amin'ilay fahazavana mahagaga. Ianao le tena mpanompon'Andriamanitra le tamin'izy vao nanangona fiangonana voavoalohany ohatra tsy nety nitombo mihitsy le fiangonana dia farany izy nantany an'Andriamanitra hoe topo raha mitoy ty zavatra ty dia na zato taona ary dia mety arivorivo eo fotsiny zay. Dia lasa izy nanomboka fadianina sy ny vavaka dia nikaroka tenin'Andriamanitra. Tamin'ny andro fahatelo an'ilay fivadikanina tonga dia seho fahazavana. Tena aminazy zay Andriamanitra ndany ianao mivoaka. Ndany ianao makany amin'ilay toerana. Dia todianao izy dia jerevo. Dia jereny ny tafin'ilay trano. Eo akaikin'ilay tafin'ilay trano misy rahona maintimainty be. Toy izy ny fanamasina tamin'ny io rahona maintimainty io ny ataony devoly mahatonga ny olona lasa tsy mety tafiditra ao am-piangonana. Nanomboka hitana amin'izay le fahazavana. Toy izay misy fahazavana mamirapiratra eo amin'ny maizina ka ny aizina tsy mahazaka azy. To dia niala le rahona maintimainty a ohatran'ny hoe zavatra miala tsotsotra. light began to sort forth. Dia tapitapoka teo amin'izay. Nanomboka tapitapoka amin'izay fanamasina. Hoe na za tamin'izao tontolo izao izy Jesosy a dia mila miantso olona aloha zay vao tonga ny olona. Noho izany ianao mila manao le programme hoe miantso olona, manampy olona, mianasa olona. Dia ale ataovy azo antika le efa foana ny tena natao fitoam-bavaka rehetrarehetra. Satria rehefa lafa fafy ny tena dia mamokatra le bozaka. Dia rehefa bozaka mamokatra tsara dia manomboka mipetraka ao amin'izay le ondry a satria mampitoetra amin'ny andro ay maitso ao izy ny baiboly. Manomboka mipotra amin'izay a potra amin'izay le fanambarana tamin'ny alalan'ny vavaka sy fivadikanina. Misy be dia be ohatrany hoe taraiky be ao fiainanao. Ndany ianao mitady tenin'Andriamanitra. Ndany ianao manao vavaka sy fifadikanina. Fa hitanao fa tonga dia hivaza ohatra zavatra taraiky be ao fiainanao zay. Ndana maka tenin'Andriamanitra. Go in prayer. Ndana vavaka. Fasting. Manao vavaka sy fifadikanina. Fa hitanao fa tonga dia moramora be io fiainanao io. The matter will be so. Don't be casual about it. Ka za raisina mandeha ho azy amin'ny zavatra mitranga amin'ny fiainanao e. Wondering what does my future hold? Where do I go from here? What is your plan for my life? Mantany ianao hoe ahoana ny ho avy ny fiainaka, ahoana ny kasika ny apitsika, ahoana zao. Aza raisina mandeha ho azy ny fiainana azafady. Get those forces. Ampiasao le hereo. Dia hitanao fa azo fanambarana ianao. Hitako fanambarana hipoaka eo fiainanao io. Zay mi manaova maina mafy. I said I see revelation explode. Hoy zay hitako fanambarana nomboka hipoaka mazava be eo fiainanao io. Amin'ny anaran'i Jesosy zay mino manaova maina mafy. Number 5.
fadimitsika zao manokana tena isaintsaina tenin'Andriamanitra manokana tena isaintsaina tenin'Andriamanitra raha tianao na azo fanambarana manokana tena isaintsaina tenin'Andriamanitra. Salamo ny voalohany ka toko voalohany ny faharoa hoe ny teninao izy ny saintsaina andro aman'alina. Dina vokatr'izay ho tahakazana amboleny amorony raha mivelona izy zay mamoa fotoana ny raviny tsy mba malazo ary zay ataony rehetra de manino ho ambinina avokoa. Tsotra kely le izy le fisaintsainana zany andro aman'alina de vokatry le izy manomboka miseho aminazy am'izay le vokatry le izy saintsaina andro aman'alina le tenin'Andriamanitra. Anisany zavatra tsy ampy am'izao tontolo izao sy ao am-piangonana indrindrandrindra de le tsy fampino fisaintsainana tenin'Andriamanitra. Ny olona mandeha toriteny ny olona mamaky baiboly fa tsy misaintsaina tenin'Andriamanitra. Dika le misaintsaina zany ohatry ny hoe tsakitsakonao le zavatra henonao tena mipetraka mihitsy ianao de mianatra an'le izy. Efa tanina zao kristiana namaky baiboly de namaky baiboly inona vakinao zany inona zavatra voarainao de tsy mahita avaly izy satria manino tsy mipetraka izy de mianatra. Le fisaintsainana mampitranga le fahazavana enao hoe zany mila mipetraka ianao am'le tenin'Andriamanitra mipetraka miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra ianao ditanao to de mipotra ho azy le fahazavana. Mika aleluia. Tena zava-dehibe zay hitanao to de mipotra ho azy le fahazavana rehefa mipetraka ianao amin'ny tenin'Andriamanitra ka vavaka ho antsirairay avy manomboka androany le fahasoavana mba tonga anao anana fiainana fisaintsainana hitako izay fahasoava zay min'Andriamanitra anao ne zany amin'ny anaran'i Jesosy. Zavatra ray ny anaraka tampanompon'Andriamanitra raintsika zay le fo misaintsaina zay izy tena peritreritra tenin'Andriamanitra be. Ahoana tsara hoe peritreritra tenin'Andriamanitra izy maka taratasy ray zay izy sy zavatra rehetra mamperitreritra anazy de raisiny miaraka amin'ny taratasy izy de sorata le zavatra ao amin'ny taratasy zay tapitapika teo zay manomboka manoratra soratra masina manomboka soratra masina izy hitanao zay fa fandray le soratra masina de hitany tampoka le vahaolana azonao ve le izy manoratra soratra masina izy dika zany hoe misaintsaina le teny izy amin'ny alalany teny zany izy mitady vahaolana mikasika le zavatra sarotra andalovana. Hay tenin'Andriamanitra io feo vahaolana be dehibe fa mila misaintsaina aloha ianao zay vao mahazo an'le vahaolana. Azonao hoe zany mila misaintsaina mipetraka ianao miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra am'izay mba hoe raisinao am'izay le arianao anatin'le izy zay le hoe digestion ara-panahy. Ianao raha vao tsy mitsakitsako an'le tenin'Andriamanitra tsy ho azonao le hery ao anatin'le tenin'Andriamanitra. Zay matao raiso fahazarana mihitsy misy toana ianao mipetraka de misaintsaina tenin'Andriamanitra fotsiny. Hitako zany rehefa ataonao zany hitako le fahasoavana anomboka hita fipoahan'ny fahazavana ianao fiainanao zay mi manao maina mafy. Fahenitsika zao tedavy ianao boky ilaina boky am'fandray am'le lafim-piainana zay tena ilainao. Tedavy ianao boky na materiel anankiray ahafahanao mahazo an'le zavatra le vahaolana am'le lafim-piainana tediavinao. Misy fahazavana sasana any amin'ny olo-kafa misy an'le izy. Ozy baiboly fahazavanao izy nahitako fahazavana izy baiboly. Nisy tao zay nitady vahaolana mikasika zavatra anankiray de vavaka be an'le izy de miperaka nianatra de vavaka tena vavaka be tamin'ny fanahy sy ny fahatakarana. Rehefa sokafaka masoko tampotampoka masoko nahita boky anankiray de ozy fanahy masina io le boky de jereko tsara le boky de jereko ny fotoana de nitoizako ny vavaka satria tsy te hamaka le boky fa te hivavaka fotsiny de za mahazo valy Andriamanitra mila valy mivavaka be de sokafaka ndray masoko de io le boky ozy fanahy masina io le boky ilainao de nakipiko ndray masoko de vao may nitoizako ny vavaka mafy be sokafaka ndray masoko zavatra hitako le boky ihany de niraisiko am'izay le boky ny hafarany toy zay fantaka tsy hamala an'Andriamanitra raha tsy vakiako ty boky ty sokafaka am'izay le boky de namaky kelikely rehefa namaky an'le izy taloha fa mbola tsy namaky an'le tsara fa tam'za namaky an'le izy am'izay tamin'iny andro ray manontolo iny nanomboka voka am'izay le vahaolana tedavy
misy karazana vahaolana fiainanao ao anatina boky le ao an-tranonao io fa tsy vakinao nefa le izy. I'm not even talking about the book you have not bought. Za mbola tsy miresaka le boky le tsy vidinao a fa le boky le efa vidinao le anao mihitsy. Misy amintsika manko expert amin'ny fividianana boky fa tsy mamaky akory. Anona mpanompon'Andriamanitra zao manana ty boky ty, vidy. Le zavatra tokana voasoratra am'le boky nefa ny anaranao fotsiny fa tsy vakinao akory le boky. Soratanao ny anaranao tamin'le daty ohatr'izao a fividianako an'ity boky ty. In fact, many of us write library inside the trove. Misy amintsika manana librairie kely mihitsy ary. Library. Hoe za librairie amin'ny Fidelio, librairie any ihany. 2020. Tamin'ny 2010 any librairie any ihany. 2021. Tamin'ny 2020. Book is empty. Nefa le boky anio tsy vakinao akory. Has been touched. Tsy nikitianao akory. Has not been read. Na kely ary. The title. Titre fotsiny mba fantatrao. De misy mamantany anao an'io le manana le titre ohatrao ianao. Ay, za manana an'izany ka, zesterie anao. Among my stock. Za mino fa tena eo amin'le tamin'le librairie le tamin'ny 2019. 2018 ka 2018 le librairie 2018 ko nana nge jerevy nge va voya ao va tonga de ao misy anazy. Zesterie anao. Open the book. Skafanao le boky. Hoe zesterie anao fidinao le zavatra. Is somebody getting it now? Azonao ve zany? We will not go and settle down. Nefa anao tsy mba mipetraka mihitsy mba nianatra an'le izy. Taniko anao hoe Answer is not in the cover page. le valon'ny fiainanao ny tsy amin'le page voalohany iny le titre iny. Some people treat book as if the answer is in the cover. Sasany mieritreritra le valon'le fiainany anatin'le titre an'le boky. Manana le boky ane a, inona le titre tadiavinao? Ay, ananako zany ka. Ananako zany. Inona le titre? Ananako zany. Zesterie anao hoe ty le titre le izy, ty le titre le izy asehonao. Fa nefa tsy mbola mipetraka mihitsy ianao namaky an'iny boky iny. There are many answers you are looking Tsy fantatrao hoe vahaolana be dia be afaka azonao amin'ny alalan'ny boky ao amin'ny tranonao io. for. Open it up. Skafy le izy. Open it up. Skafy le izy. Some say I don't have time. That's Za tsy manam-potoana zay mahatonga za tsy mamaky. Can I tell you this? Teneko anao marina. Let all the WhatsApp messages you read. Jereo nge le fotoana laninao mandefa message reny a. La fotoana laninao mandefa message etseroa reny. Efa boky be dia be laninao tamin'izay raha ohatra hoe fotoana laninao tamin'ny namaky boky. It minds you reading the thing that will benefit. Devoly tsy matahotra anao zany rehefa manana boky ianao. Ny atahora devoly dia anao le mahazo an'le zavatra anatin'le boky. Social media posts, your eyes will be shining. Ianao rehefa mamaky réseaux sociaux tena miratra be masonao. Fanafihan'ny devoly zany a. Somebody getting it. Mamaky boky nefa ianao kamo be. I was tired. I wanted to study. Nisy taona reraka be avy niasa dia andeha hamaky. Dia raha andeha hamaky dia ohatra vizaka be. Dia io za mila hamaky ana. Dia napetraka le boky. Dia mipetraka. 30 minutes later, Dia natory a. Dia nijery CNN amin'izay rehefa avy eo. Dia nalefako tagny amin'ny mpiangonana bataiko tao amin'ny mpiangonana le télé a. Satria manino? I wanted to. Nataoko vola izy satria hitako hoe manelingelina anahy le izy. I was so tired. I couldn't read. Nisy fotoana tena reraka be tsy mahavita mamaky a. Nefa dia andeha akainy iny a. Dia jereko CNN tamin'ny télé. Ohatra mandeha le CNN dia nihiratra indray a. Don't go anywhere. Dia izy le amin'le CNN aza mandeha n'aiza n'aiza fa mitovy fandaharana. Dia za koa moa zany natoko be tamin'izany dia nijanona teo amin'le télé mihitsy a. Dia niandry an'le olona hiverina amin'le fandaharana. I just unplugged the TV. I took. Tena ohatra ny hoe taraiky tao amin'le télé a. Farany leo be dia io zahay bataiko ty télé ty dia hoentiko any am-piangonana dia afafiko vo. Is somebody getting it now? Azonao hoe le tiako tenenina. Because the enemy will be seeking to distract Tanao ny devoly zany tena miezaka ny azo isitona fifatoanao. Fa fantako zay fa fifatoana fifatoa zay ho potika zany amin'ny anaran'i Jesosy. I said it's broken forever. Ho zay potika malak'izay zany Jesus Christ. amin'ny anaran'i Jesosy. Enough to gain revelation. Ka tsy ampy le hoe manana fanambarana fotsiny fa mila mampiarinao le zavatra azonao amin'le fanambarana. Touch on this. Alao resako kely zay zavatra zay. Voalohany a, Commit to doing what the word commands. mila ataonao an'le zavatra tenenin'Andriamanitra tenin'Andriamanitra. Do what the word. Mila manoka teny ianao anao an'le zavatra tenen'ny tenin'Andriamanitra. He that hears these sayings of mine and doeth Hoy izy Baiboly hoe ireo zay manao an is man. Matthieu 7:24 ny olona zay mandre anteko izy zay raisiko ohatry ny lehilahy endry manangana ny tranony. To think on the reality of your findings. Faharoa, Something, let it shape your thinking. ataovy anateritreritrao foana le zavatra hitanao. Why? As a man, Eritrereto foana zany le zavatra le hitanao. Hoy izy Baiboly hoe araka zay verinao am-ponao a, zay no tranga fiainanao, zay mihitsy ianao. Oabolana 23:7. Fatelontsika zao, tenena foana le zavatra hitanao. in line
with your findings. tenena foana le zavatra hitanao. Voaloha zany ataonao le zavatra hitanao, faharoa eritreretinao le zavatra hitanao, fahatelo tenenao le zavatra tenenao zavatra hitanao. Marka toko araiky amby folo de fa telo amby roapolo rehefa miteny amin'ny tendrombohitra anankiray anao tsisy salasalana izy ao am-ponao de mitranga le izy, ka ianao zany mila miteny ambarao foana le izy. Petera voalohany toko fa telo andy fafolo, petera voalohany toko fa telo andy fafolo. Izy aminareo izy ny tia fiainana ka te hita soa, ao ka mivavana izy hiala faratsiana. Ka io vavanao io zany mila fanaraka amin'le zavatra hitanao. Misy masina za ve? Mila fanaraka amin'le zavatra hitanao le tenenao. Fa io ratsika zao aza manaiky kivy mihitsy amin'le izy, aza manaiky kivy, aza miembotra fa manikana tena foana manao le izy, toy izy foana le izy. Ok anao anoka tena foana ary ok anao anohy foana. Hitaka le fahasoavana tonga aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Matthieu 24 13 ady fa telo amby folo. Eo re zay mahatratra farany ozy izy de reny no vovonjy. Ka le zany tsy any amin'le hoe manomboka fa ny amin'le faharetana hatrany farany, zay vao mahazo vokatra. Be dia be ny olona mahita zavatra nahazo fanambarana fa tsy toy izy an'le izy, fa le Andriamanitra mitena aminay toy izy le izy, satria ten'Andriamanitra io tsy afaka ny horaraka mihitsy. Hitako le ten'Andriamanitra eo fiainanao anomboka hiposaka amin'izay eo fiainanao io amin'ny anaran'i Jesosy. Zay mihitsy manao vamaina mafy. Io zany zay mihitsy manao vamaina mafy. Zay mihitsy manao vamaina mafy. Ka te hampaherana rehetrarehetra ndany anao mitady fanambarana. Manina hoe mitedava fanambarana ary atao ampiary le fanambarana azonao. De hitanao fa tanteraka le anjara voatendrinao sangatra milany tantananao de mankasitrahinao anazy misaory anao anazy de rao izy mivoninahitra izy misaory anao anazy de rao izy meo azy voninahitra rehetra. Misaory izy misaory anazy mivoninahitra izy meo azy voninahitra rehetra. Ray misaotra anao zay. Saoranay ny anaranao masina amin'ny anara sarobidin'i Jesosy. Zay mi manao vamaina mafy alohan'ny anoizantsika mba azotsika le fitahin'Andriamanitra zay tonga amintsika. Raha ohatra hitanao tsy mbola nanolotra fiainanao Jesosy Kristy, tsy mbola nateraka indray, ny fiainanao dia arakaraka le famonjena azonao ihany. Raha vao tsy azonao famonjena dia mbola pampahory anao foana ny devoly. Fa ny anjara voatendrinao dia arakaraka le famonjena azonao ihany. Misy olona manko mieritreritra e paster efa milamana ny fiainako e, mandeha tsara fiainako. Za tsy manana olana be zany, ohatra milamina tsara ny fiainako. Fa inona moa ny ilaiko azany famonjenanao zany? Hoy izy Jesosy amin'izao tontolo izao izy ahitanareo fahoriana, fa ato amiko na ahitanareo fiadanana. Raha vao tsy eo amin'ny Jesosy Kristy ianao, Jesosy Kristy raha vao tsy eo amin'ny Jesosy Kristy ianao dia misy crise foana io fiainanao io. Raha tianao nandresy an'le crise dia mba tanteraka ny anjara voatendrinao, mila maka zay famonjena zay ianao. Zay ny tena marina. Mila tena hoe atolotra ao fiainanao n'Andriamanitra. Ka raha ohatra ianao tsy mbola nateraka indray, tsy mbola nanolotra fiainanao Jesosy Kristy dia tianao atao le izy androany, manana fahafana ianao, tianao hitsangana zao, aza mijery an'izany izy eo akaikinao, fiainanao manokana mitsangana ianao, satria Jesosy efa mandondona ao am-ponao. Za tsy mitenanao hoe makany am-piangonana ve ianao sa tsy, fa ianao ve ao amin'ny Jesosy Kristy. Za tsy mitenanao hoe manao asa fanompoana amin'ny fiangonana ve ianao sa tsy, fanontaniana ao amin'ny Jesosy Kristy ve ianao. Ka raha ohatra ianao hitanao tsy mbola nateraka indray dia hanolotra fiainanao Jesosy, tsangana ianao, tsangana ianao zao, naiza naiza misy anao, tsangana ianao, aza vela isasakana anao, mitsangana ianao zao zao, mitsangana ianao, aza vela isanakana anao, mitsangana ianao, mitsangana ianao, mitsangana ianao, mitsangana ianao. Raha ohatra koa eto misy olona te hanolotra vaovao indray fiainana Jesosy Kristy, zany efa nanolotra izy taloha fa te hanolotra vaovao indray. Mety hoe nanao fahadisoana ianao tany aloha tany dia nanao te hamerina fanoloran-tena. Za zao tsy mahafantatra le izy, mety hoe misy olona koa tsy mahafantatra le izy fa ianao nefa mahafantatra le izy.
hoe saraka tamin'Andriamanitra ianao dia te hamerina le izy lasa fombafomba mpivavana amin'izay le makaty am-piangonana makao am-piangonana ianao fa tsy zavatra seho mihitsy mila averina amin'Andriamanitra ianao am'izay averin'Andriamanitra amin'ny lohan'ny zavatra very aminao ohatra vavaka ianao ohatra hoe tsisy fifandraisana zany fadianina ianao ohatra tsisy ninaseho eo fifiarana amin'Andriamanitra mila averina amin'Andriamanitra ianao am'izay averin'Andriamanitra amin'ny lohan'ny fiainanao ka ohatra te hanolotra vaovao fiainanao Andriamanitra ianao mitsangana ianao azafady aza menatra ianao na eto Madagasikara ianao ta Antananarivo ianao naiza misy ianao mitsangana ianao aza menatra n'iza n'izy tahin'Andriamanitra ianao tahin'Andriamanitra ianao misy aminareo zao devoly mibitsibitsika ao anatinao hoe aza mitsangana zany tena le devoly magina ianao dia mitsangana amin'izay ianao dia atolola Jesosy ho fiainanao tao misaotra n'Andriamanitra eny amin'izao fanahy maro be dia be zao misaotra ray ajanoko kely le famenona taratasy dia mandrosoa aty aloha aty azafady mandrosoa taloha aty mandrosoa amin'ny altara nareo rehetrarehetra izay hanolotra fiainanao Jesosy raha tsy reraka ianao any amin'ny toerana rehetra misy anareo makanisy amin'ny altara aingana Jesosy Kristy efa miantso anao Jesosy Kristy efa miantso anao Jesosy misy olona be dia be eo mandroso amin'ny altara raha ohatra ianao te hanolotra fiainana Jesosy aza menatra nizaniza aza menatra ny namanao na te hanolotra fiainana Jesosy ianao manatony amin'ny altara eo manatoly amin'ny altara eo aza fataraika any ariana any mandrosoa ty aloha ty mandrosoa ty aloha ty mandrosoa ty aloha ty hita amin'ny altara eto mandrosoa eto amin'ny altara eto sora Jesosy sora Jesosy sora Jesosy misy olona taloha eto any amin'ny toerana rehetra maneran-tany izay manolo tena averinareo avy amin'ny fonareo laly ty vavaka ty teneny tongo Jesosy eo ataovy mazava tsara tongo Jesosy eo tonga hitanatrehanao androany mpanota tsy afaka manampy ny tenako fa fantako fa maty ho anahy ianao ary tamin'ny andro fahatelo tsangana ianao mba hamonjy anahy fotsiny Jesosy eo tonga avy amin'ny fiainako ho tombo sy mpamonjy ny fiainako fezo manomboka androany hanaraka anao tanteraka tsy verina manak'izay hanompo anao tsy verina manak'izay sotra Jesosy favonjenao amin'ny anaran'i Jesosy amen ataovy ambonina trano tananao raha misaotrany amin'reto olona sarobidy reto tonga eto izy namaly ny antsonao tompo mivavaka aoka le fahasoavanao ny taona anazy aoka hitahirana azy aoka tsisy iverindaala zareo na ray misaotra ray amin'ny anara sarobidy Jesosy arabaina andro vaovao anao zao ary ao reto olona reto dia izy anampy anareo amena le taratasy dia verina amin'ny seza nareo ndao tsika sinao hitsangana tsika sinao hitsangana mivonahitra Andriamanitra ny amin'le teny meny atsika misaory ianao anazy dia rao izy mivonahitra izy misaory ianao anazy dia rao izy mivonahitra izy misaory ianao azy dia rao izy meo azo voninahitra rehetra sotra ray amin'ny anara sarobidiny Jesosy ny vavantsika sandrata milatra an-tananao raha io tompo manomboka androany amin'ny alalan'ny fionana azonao androany maso fatakaranao ny hisokatra amin'izay ina fandrakofana nalefa taminao manomboka tahatra amin'izay didiko za mipotika tanterako amin'ny alalan'ny rà Jesosy manomboka androany naiza rehefa fotoana ianao mamaky tenin'Andriamanitra ahita fahazavana ianao anatin'ny tenin'Andriamanitra io amin'ny alalan'ny fionana azonao tenin'Andriamanitra farana amin'izay fahaverezan-kevitra ny jaravatena anao fehivonahitra tsisy masaikana an'izany amin'ny anaran'i Jesosy zay tokoa ny tanteraka amin'ny anara sarobidin'i Jesosy zay mino manaova maina mafy sandrata milatra tananao meo aza voninahitra misaory ianao na fionana mankasitraha ianao anazy misaory ianao anazy Are you blessing God? Lift your hands, lift your voice. Give glory to God. Meo voninahitra izy Encounter of tonight. What a night. misaory ianao anazy
Wave your hands everywhere. Let's get excited in God's presence. Mankasitraha ianao anazy a, mivoninahitra izy a. You have been blessed tonight. You have received of God. Misaory ianao anazy na nandray zavatra tamin'Andriamanitra ianao a. Ampiheverana tsara. Is God hearing your voice? Ren'Andriamanitra ve zany feo anao zany? Voice in the wall. Mifalia ianao. Glorify Him. Glorify Him. Mivoninahitra izy a. Praise and thanks. Raha hoe misaotra anao zay a, Glory forever. mena anao voninahitra mandrakizay a. Awesome name we Amin'ny anarana mahagaga an'i Jesosy a, nisaorantsika. let your amen turn things around. Manaova amen le mampitsimbadika zavatra. How many of us were blessed by the word tonight? Izy aminareo nitahina tamin'ny alalan'ny tena androany. A big shout, a big hand Manaova orakoraka mafy sy tehaka mafy e. to God. If the beginning is like this, Raha ohatr'izany zany le fiandohana, tsy maika lavitra anao zavy rehefa avy eo, shall surely shine brighter. fa tena mirapiratra amin'ny fiainanao eo. Give Jesus a big hand and please Ty ahafantanan'Andriamanitra, have a seat. mazoa toerana eo You fanatrehan'Andriamanitra. can clap like a youth tonight. Ty hafa moa ohatra n'ireny tanora ireny e. You were blessed by the various ministrations. Nitahina anao tamin'le asa fanompoana be dia be teo hoe, Tonight, let's celebrate Jesus some more. ty ahafantananao n'Andriamanitra. Very quickly before Ainganary, we shut down, let's alohan'ny amaranantsika, eny tsara ty filazany ty a, voalohany a. Lord. One more time on behalf of God's servant, the apostle, Voalohany indrindra aloha amin'ny solon-tena mpanompon'Andriamanitra, convener of this se conference. I'd like to welcome anisany nikarakara voalohany amikasy ty fivorian'ny tanora ty a, conference. fivorian'ny tanora Pasika raika amby roapolo sy roa ariva, le loha hevitra le manatanteraka ny anjara vaterinao fevoninahitra. Ho azay olona efa nanana fionana sady, atao tehaka mafy be mihitsy le ataonao. It shall indeed be a time of unforgettable encounters for every Tena hoe fionana tsy adinonao manak'izay ilay ty fionana ty a, amin'ny anaran'i Jesosy. two. Everyone is required Faharoa, tsirairay avy zany a, andraindraina mba hanoratra anarana, any amin'ny zareo zany misy fanoratana anarana. Canaan, around Lagos and Ota. And everywhere you might be across the nations of the Anaiza anaiza misy anao maneran-tany a, duly register. atao azantoka manoratra anarana anao amin'le mpitarika. Register should endeavor to do so immediately after the service at the registration desk at various locations. For here Amin'ny toerana misy azy zareo misy fanoratana anarana mihitsy a. and register. Number 3. Faharoa, Be reminded that the morning section of the Fatelo. 2021 Easter Youth Alive ampatsivantsika fa le session maraina zany a, tomorrow manomboka rehefa avy eo a, AM. amin'ny folo. Rehefa avy eo amin'ny folo zany. It's important to emphasize that this Ka zava-dehibe zany, shall run locally. The opening section had some part of it viewed from our various locations across the nations of the earth. any amin'ny toerana rehetra maneran-tany zany a, Note that tomorrow's morning section is to run locally. le session maraina zany samy manao an'le izy azy, samy manao an'le izy. Our zonal centers around Ota. Samy manao an'le izy zany ny session maraina, zay zany toromarika. Else at the various clusters around the nation and across the globe, it is to run locally. Samy manao ny azy zany a, For that has been ka meant manao fandaminana daholo zany mpitarika tanora. be guided by this. It shall feature anointed word sections and various ministrations. There shall Isy asa fanompoana be dia be koa, workshop sections also. dia misy koa le atelier a, Speaks as miaraka amin'ny loha hevitra, le hoe manao tsara indrindra amin'ny fianarana, in business, dia misy koa le hoe fambiazana tsara indrindra amin'ny fandrarana, dia fahatelo a, indicating threats for Ah, spiritual Ferran. administration. Please contact the creativity department for auditioning. ka ho anareo izay manao seo zany a, mitenena meloha amin'le mpitarika ny tanora. Participants are encouraged to always put on their participant tag all through this. Mpikavana rehetrarehetra zany dia anandraina anao an'le tag, If you have not gotten yours, ensure you get ohatra hoe mbola tsy nahazo an'le izy ianao a, dia after this section. Number io 5. tag io zany any amin'ny zareo misy an'izany fa ty Remain atsika vigilant tsisy a. all through the event and report any suspicious movement or persons. Ho anareo koa izay mahita ohatra hoe fihetsika hafahafa, 6. There dia shall be mitenena ty amin'ny mpitarika. through games in the course of the conference. Interested Dia ny misy fotoana manokana kilalao a sy fiarahana various locations. fanakalo a amin'io fivorian'ny tanora io androany amin'ny roa atoandro. The African Leadership Development Center, ALDC, Covenant University, shall be Misy an'le centre na leadership africain développement amin'ny Covenant Université zany mandray amin'ny mpanompon'Andriamanitra David Oedepo ampianatra amin'ny The good news is that alakamisy a Zoom 8 avril 2021 7 to 11 mandeha amin'ny le Zoom le izy a, 2021 and registration is free. dia maimaimpona le fanoratana anarana.
You are kindly requested to follow the link. Ka nandraina zany tsika naraka an'io lien io a. Number 8. Join other youths on Telegram at the link displayed on the screen. Faharoa koa afaka miaraka mijery amin'ny page ny tanora ianao a. Days of Eyac matters, Lunesa books sharing, and Youth online. Life Fellowship Antananarivo Madagasikara Facebook a. Eyac National through our Misy koa le Bright Youth Fellowship a. on the screen. That is for YouTube, Facebook, and also Ny zareo moa zany misy an'io LFC WWF io a. for the year is up and running. Dia efa mandeha koa zany le planana famakiana baiboly a. Help us a great Mandeha isan'andro a. advantage of it. Araroty le izy a. Journey through the entire Bible with a difference. Ary miaraka amin'ny baiboly ianao miaraka fiavahana. Supernatural. Tena hoe toana tsimbadiana mahagaga ho anao io. Dia le amenanao koa ataova mitsimbadika koa. You have been blessed tonight. Jump on your feet. Raha mitahiny ianao mitsangana ianao Amen. dia manaova amenana mafy. Remember, you don't need to wait till the second day. Tsy mila miandry ianao amin'le andro faharoa zay vao mahazo le fionanao. Already. Fa efa manomboka le fionana, efa misy fionana avy andro any. Efa ho avy le teny. It matters Zavatra ataontsika zay mamatra ngeza be. away. Aza matory azafady rehefa natory teny. Don't waste your moments. Aza lanina fotsiny le fotoana eto amin'ity teniboatra ity. Every moment counts. Fa ataovy misy antony natongavanao eto. Tomorrow. So Hitanao tsara fa mano mahatonga rapitso a. with our testimony. Misy aminareo manana fijona vavolombelona sady. Miracle alerts. Efa misy vola tonga ho azy. Misy antso tampoka teo. Especially there shall be vivid divine appearances. Ary tena misy tena hoe fisehoana mazava be. Angels will pay you a visit. Ny torimasonao andro tena hoe amangy anao ny anjely. Voice of God Taka Samuel andrea feon'Andriamanitra ianao. of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy. For those of us that came with our transport arrangement, Ho an'izay olona tonga zany a. the vehicle you came with at the loading bay. Any amin'izareo moa zany misy fandaminana resaka transport a. Good time. Make Izay le resahana eo. don't get caught on a careless moment. We are here for business. Tonga eto tsika matotra tsara dia arao tsara le fandaminana. Everybody give Da izy saotra an'Andriamanitra mankasitrahana azy saorany anarany masina. him, celebrate him. Alehibe azy izy a. Give him thanks. Saoranao anazy. Counter of tonight. Amin'ny fiainana androany. His name. Saoranay ny anaranao. Jesus' awesome name. We Amin'ny anara sarobidan'i Jesosy. goodness and fellowship. Hoe zara fasavana ento koa fasavana samindrapo anaraka atsika amin'ny andro rehetra iainantsika dia toetra trandro mandralavitsika. The Lord forever. Amen. Amen. Fiadanana. 2021. Tonga soa am'raika amby 20 le fotoana fitsembatena mahagaga ho anao. Then expect turnaround to become your new identity from henceforth. Noho za mianandrafa fitsembatena namatarana anao manomboka izao. Congratulations. Arabaina. And amen. Amen na dia amen. Bless somebody. Atao zany tika miaraba olo ianao. Azadino amin'ny folo a manomboka tsika. Amin'ny folo eo avy eo afaka maki-aina kely ianao 10 minitra. Ho an'izay mijanona mandritra le amin'ny folo ka hatramin'ny 1 zany a. Karaha ohatra ianao tsy nanoratra anarana tamin'ny lahady a dia mba soraty kely le ny anaranao a. Amizay mba fantatra hoe ny isan'olona anomanana sakafo ho anao. Excited about. Okay, so hello. So how are we going to connect this? Hello. How are we going to connect? Are we connecting it with this?
Your banner, your banner. Oh, I will let Hallelujah. Lifted up. Oh, Jehovah, the test. Everything was Lord. Oh, your banner. You are oh, you are lifted higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Oh, Jehovah, you are lifted higher. His word, lift Jesus higher. Oh, Jehovah reigns. Jehovah is reigning. In your life, Jehovah is reigning. Oh, my Redeemer is reigning. Oh, Lord, you are lifted higher. Hey, you are lifted higher. Oh, Jehovah, you are lifted higher. Oh, Father, you are lifted higher. Shall we give Jesus a big, big hand of praise this morning? You may please be seated. When we rise, we shall be praying in this manner, saying, Father, in the name of Jesus, turn all our new converts and new members to active disciples of Christ in this prophetic season. John chapter 4, verse 29 and 39 paraphrase, come see a man which told me all things that ever I did. Is not this the Christ? And many of the Samaritans of that city believed on him for the saying of the woman. Please let's rise together this morning. Lift up our voices saying, Father, in the name of Jesus Christ, turn all our new converts and new members into active disciples of Christ in this prophetic season. Lift up your voice, everyone, this morning as we engage our Father in the name of Jesus Christ. Turn all our new converts and all our new members into active disciples of Christ. All through this prophetic season, someone lift up your voice as we pray this morning. Engage your heart, engage your faith as we cry unto God, our Father, in the name of Jesus Christ. We are asking this morning that you turn all our new converts and all our new members into active disciples of Christ in this prophetic season. Lift up your voice, everyone, on ground here in Canaan land and all across the nations of the earth, as we cry unto God this morning. Our Father and our God, in the name of Jesus Christ, we are asking this morning that you turn all our new converts and new members into active, into passionate, zealous disciples of Christ in this prophetic season. Lift up your voice. Heavenly Father, move every new convert and new member from ordinary members into passionate disciples in the name of our Lord Jesus Christ. Someone engage this morning and show you are praying. Remember, this is the will of our Heavenly Father. Therefore, engage. Engage with passion. Pray from the depth of your heart.
for his people to get saved for him.
shall not be ary cut tsy off. foana Well, I fanantenanao believe somebody came to this mountain this time with an ho an'ny olona expectation rehetra in your heart. eto mihina fa mianaka fianan-drany ianao da tsika sy anao hitsangana fa hainao androany Shall not be ary cut tsy off. foana Well, I fanantenanao believe somebody came to this mountain this time with an